Tukulas tuku wabi manap tenara bandai yang kita kari vani alat senai ni iti manasat sekian kyu anarakan fapala lam voito faita lafta matevi atam farani mandi dina ni shirarai ni vuni he fitsara ni nyar nu hu an bot sekian vom kita kari vaiti nanumka anduan ni etske fitkuna na izai nu tantera ni praik dara na ireu krifie manira na nusi anisani tafita onatan ni fitakina izai atonis rumu ni he fapana tenanan makaskian rutamp karama isakarazani izai fanampa na tena nazreo kanefa tsimbola tonga eo ampelatanany mandraka kehitriny Stefana Razafy mandimby no nakansary anatin'ny izay fanadidiny izay rotsirako tondrainy kosa no mitondra ny akombavao Androany no nanomboan'ireo mpirakitra rana ny grefie ny fitokonana izay fanambaran'izy ireo mialoha efa nisy ny mpitantana ny sindikan'ny mpirakitra ra eto Madagasikara ny fionana tamin'ireo tompon'andraikitra mahakasika indrindra ny fitakian'izy ireo saingy tsy nahazombalina izany ka izao ny afara amin'ny fitokonana izao Ny lehibe indrindra zany ny indemnité de résidence, ny indemnité de transport ary ny indemnité d'assistance. Ireo zany de manaraka koa zany ny prime, prime de performance zay iraisana amin'ny rehetrarehetra ao anatin'ny ministeran'ny fitsarana. De io zany ny foanana koa tamin'ity fa tsisy vola hono ny fanjakana de tsy fantatra zany mahatonga izy foana ho azy zao zay zany mahatonga anay hoe efa tsy rary ny loatra angamba zao zahay raha ny tokona dia mba efa nanao ny antsoratra rehetra efa nataonay zavatra rehetra notakiany lalana taminay hoe reto avy aloha ny etapy atao zay vao miditra fitokonana ka rehefa nataonay zay dia nomena toky zahay fa rehefa tapitra ny efa bolana teoriana miverina any zay manontany dia valikoraingina no azonay hoe tsy misy tsisy azo tanterahana tsy misy nanina ny teny nataony hoe ho any amin'ny conseil des ministres zany isotenyiranio a nylaza ndray izy hoe atsy avy etona any amin'ny conseil des ministres zany fa travaux de couloir no atao amin'i zany hoe tsy nasiana nininina zany hoe fantatra hoe nilamina ta pasifika nanaovanay an'ilay zavatra vokatr'izay alahelonay tisy fanantianana izay zany any natombanay anao an'izay fitokonana dimy ambin'ny folo andro izay nanakatina ny varavaran'ny fitsarana ihany koa moa ireo mpirakitra ra ary betsaka ireo olona izay manana raharaha ao amin'ny fitsarana no ny andro fotsiny tety ivelany hitanay moa zay azo ambara zany fa zao efa le fitokonana efa NB somary anao manokana ve ny zavatra saika koa taty amin'ny fitsadinana ny zavatra saika atao mihitsy nefa tsy afa manoatra izany dia ahoana ny instruction avao anatiny avao hoe mienitra be sa hoe amin'ny fotoana vavona tsy haitsy io zay io moa zany miakina amin'izay any amin'ny fitsarana any amin'ny zareo mpitondra fanjakana ana azo zay ilay moa dia mety miasa izy tsy azo moa dia miandry ny rary nitika anao vahoaka majinika tsy afaky ny grève zay ataon'ny grefie di misy fetisaikany a amin'ny fiainam-panjakavahoaka indrindra reto olona fonja mampalahelo reto ka tokony asiana vahaolana tompoko ny amin'izao raha ny zavatra dinianay sy fataz jere hitanay zany dia efa nahazo fitahaka ratsy ny vahoaka malagasy nampiasa mpanjakana amin'ny grevegreve io greve ny ambony dia nyva ny olona satria namenyny fanjakana dia nandeha ambaratonga ka raha tsy namenyko io sany tatsy de raha nahazo vaaolana ny ambony ka tsy azo vaaolana koa ny ambany dia zay zany mahatonga an'ireo za tsy momba an'ireo fa kosa mampalelo ary misy fetraky any amin'nyvahoaka sy reto fonjy reto ilay greve ataonyk raha ny tokony io zany conclusion nyresaka dia tokony mba alefa aloha ny afera efa ankoro androany zay izy vao greve fa tsy mety le izy mariana fa haritra dimy ambin'ny folo andro ny fitokonana izay ho tanterahan'ireo mpirakitra ra ary mahaenika ny nosy manontolo izany